Emmanuel Amosini. Emmanuel Amosini. Amin'ny anaran'i Jesosy indray no mbola ahafahana mitantara aminao ity tantaran'ny Emmanuel Amosini ity, izay fijoroana vavolombelona. Tena nisy izy ity, tantara tena nisy marina izay ampiakarana finoantsika ny amin'ny finoanan'i Jesosy Kristy amin'ny maha-kristianina, mba hinoantsika ihany koa tsika izay mbola tsy ao anatin'ny vala amin'ny famonjena, zany hoe mety mbola mpanota ianao, mbola misalasala ny amin'ny fisian'ny lanitra sy ny elo, dia ity fijoroana vavolombelona ity dia maneho marimarina ny fisian'ireo toerana anankiroa ireo izay tsy lavitra antsika fa ambadika kely n'izao fiainana izao ao ambadika izao fiainana izao rehefa mikipy ny masontsika, mason'ny nofontsika, dia tena ho hitantsika marina tokoa izay zava-misy marina ambadika ity tontolo ity. Amin'ny anaran'i Jesosy indray mbola azahoana mitantara aminao ity fijoroana vavolombelona ity, ho voninahitran'Andriamanitra irery ihany. Izay nijanonantsika farany dia teo amin'ilay toerana hoe nisy toerana anankiray fiandrasana fiaran-dalamby, ary nisy tovovavy anankiray izay mazoto mipetraka eo amin'io ary na hoe ny fiantsonana eo amin'ny fiaran-dalamby, dia mipetraka eo foana io vehivavy io, ary hitany Emmanuel Amosini rehefa mandalo eo izy, ary mitsikitsiky amin'ny foana io vehivavy io. Ny afarany moa dia tsy naharitra izy fa nanatona, ary io vehivavy io raha teo koa ny antso ny anarany nahafantatra azy, dia gagany amin'izany izy, ary nieritreritra lalina tao am-pony fa mahafanta-javatra io vehivavy io ary manana zava-miafina. Dia nasain'i Emmanuel Amosini le vehivavy ho any aminy, dia rehefa avy eo koa moa ny inviten'le vehivavy koa izy ho any amin'le vehivavy. Ny inviten'le vehivavy i Emmanuel Amosini ho any amin'ilay toerana misy an'ilay vehivavy, dia ny fampiresaka ry zareo rehefa avy eo mahakasika ny amin'ny herin'ny maizina sy ny tombona hery misimisy kokoa. Dia nakeny amoron-dranomasina izy rehefa avy eo, dia andeny ho arahantsika ny toy ny tantara. Tsy nanome ny adresin'ny mazava nefa izy, satria efa nafaran'ny alisy fa tsy mahazo manambady intsony. Nefa ny nahagaga azy dia tonga ho azy tao an-tranony ilay vehivavy, dia niara-nandeha izy roa ka niresaka teny an-dalana, ka nisy hetaheta tao amin'ny Emmanuel Amosini fa te hahita ny toerana misy io tovovavy koa izy, ary hoy ilay tovovavy taminy, andao ary ho any amiko isika. Dia nankeny amin'ny toerana eny amin'ny tora-pasika teny amoron-dranomasina izy ireo, dia fehikibo no namatorany niaraka tamin'ny tenany,
niaraka tamin'izay dia nisy ery tao anatin'izy ireo zay nahafahany nandeha teny ambony ranomasina, ka noho ny tonga teny ampovoan'ny ranomasina dia nilentika izy ireo tany amin'ny fanamban'ny ranomasina. Dia nahita toerana samihafa ary misy efitra malalaka be dehibe. Dia nanontaniana io tovovavy io any Emmanuel Moseny ny dikan'ireo efitra malalaka be dehibe ireo. Dia namaly azy Emmanuel Moseny hoe ny olona rehetra izay mipetraka ao dia ambany fahefany devoly, ka tapahany ny lohany, hamainy ny nofony, tatazany rano, ary avy eo dia hosotroiny. Ary rehefa afaka indray izay dia totoiny ny nofony, rehefa maina dia atao anaty fonosana ary dia aparitaka ny mpimasy ny mpanomposampy rehetra manerana izao tontolo izao. Dia izany no anton'ireny vovobovo-javatra omeny mpanomposampy ireny rehefa misy olona tiana ho vonoina, dia iny vovoka iny dia mahafaty azy, afaka manasitrana aretina samy hafa ihany koa iny vovobovo-javatra iny, satria misy zava-miafina lehibe tokoa ao anatin'izy iny. Dia nidina ambanimbany kokoa indray Emmanuel Moseny sy io tovovavy io, dia nahita toerana fanaovana akanjo sy firavaka maro be, tena mahafinaritra, hita tany ambanin'ny tany. Dia nanontany azy indray ilay tovovavy hoe atao inona ty tony firavaka sarobidy sy tony akanjo tsara be tony? Dia hoy Emmanuel Moseny, alefa eny ambonin'ny tany reny mba amitahana ny olona, mba ho variana sy ho sondriana, mba tsy todiany amin'Andriamanitra, na hatao mba havariana azy tsy handray an'i Jesosy ho tompo sy mamonjy ny tenany manokana. Izany no antony nanaovana ireny. Manamarina izany izay voasoratra ao amin'ny Petera 1:7-8 izay mivaky toy izao manao hoe: ary aoka ny firavahanareo tsy ho amin'ny zavatra eny ivelany toy ny firandranam-bolo sy ny firava-bolamena na ny fiakanjonareo, fa aoka ho toetra miafina ao am-po izay tsy mety ho lo, dia ny fanahy malemy sady miadana izay soa indrindra eo imason'Andriamanitra. Dia nidina ho any ambanimbany kokoa indray izy ireo ary nahita toerana iray fanaovana automobile izay tsy mbola hita tetỳ ambonin'ny tany. Tena toerana malalaka dia malalaka tokoa izany, ary ireny tomobile tsara tarehy ireny izay tsy mbola hita tetỳ ambonin'ny tany, fa vao avoaka daholo no misy tao amin'ny toerana io mba havariana ny olona amin'ny filany izao tontolo izao. Izany dia araka ny voasoratra ao amin'ny Jaona 1:2-7 manao hoe: aza ty izao tontolo izao na izay zavatra eo amin'izao tontolo izao. Raha misy olona ty izao tontolo izao dia tsy ao anatin'ny fitiavana ny ray, fa ny zavatra eo amin'izao tontolo izao dia ny filan'ny nofo, filan'ny maso ary ny reka momba izao fiainana izao, dia tsy mba avy amin'ny ray fa avy amin'izao tontolo izao, ary mandalo izao tontolo izao sy ny filany, fa izay manao ny sitrapon'Andriamanitra no maharitra mandrakizay. Dia netiny nitsidika toerana anankiray indray Emmanuel Moseny,
firenena iray manontolo mihitsy. Izany no hitany tany ambanin'ny tany. Ny devoly no mpanapaka tao. Tanora zazalahy sy tanora zazavavy tsara tarehy daholo no nonona tao amin'ny toerana io. Ny anton'ireo tanora tsara tarehy ireo dia izao: ho fampitandremana antsika olombavony zanak'Andriamanitra rehefa manompo an'Andriamanitra eo amin'ny fotoanan'ny fanambadiana indrindrandrindra, mba tsy hosodokan'ny atsara tarehy fotsiny fa handinika sy hamantatra tsara izay olona tokony ho ekena ho vady na halaina ho vady. Ny asan'ireo tanora ireo dia mody mivavaka ao amin'ny toeram-pivorian'ny zanak'Andriamanitra araka ny voasoratra ao amin'ny bokin'ny Joba, Joba 1 dia ny 9 sy ny 7 manao hoe: no niavo ireo zanak'Andriamanitra iseho eo anatrehan'i Jehova, dia mba tonga teo koa Satana tafaharo taminy, dia mody mivavaka sy tapa-kevitra ny hibebaka izy ireo, nefa mikendry ny anala ny olombavonjy eo ambany fahasoavan'Andriamanitra. Izany no tena tanjon'izy ireo, izany no zava-kendreny. Eo anatrehan'izany dia tokony hitandrina isika raha misy tanora zazavavy na tanora zazalahy eo amin'ny fivoriana, fa izao no voasoratra ao amin'ny boky Noabolana 2:7 manao hoe: mamitaka ny fahatsaram-bika ary zava-bola ny fahatsaran-tarehy, fa ny vehivavy matahotra ny Jehova no hoterana. Mody miseho tena olona mivavaka sy miova fohy izy, nefa ny tena tanjony dia ny andavo sy hamotika ny olombavonjy. Tonga tao aminy raha zazavavy, ary nientin-dra zazavavy tany amin'ny toerana nisy azy ary i Emmanuel Moseny, dia nampahafantarindra zazavavy azy ny anarany, dia izany mpanjaka vavy mimorontsiraka izany no anarany. Dia nanontany azy Emmanuel Moseny hoe: fa nahoana no izany no anaranao? Dia namaly azy ilay vehivavy manao hoe: tiako ianao ary tiako ny miara-miasa aminao, koa hanao fanekena isika mba hahatonga anao ho irako. Ireto avy ny fanekena ataontsika. Dia naka voalavo maty izy, naka biby lava ngeza be atao hoe boa, tokony ho 10 metatra na 10 metatra mbola velona, dia naka nofon'olona sy ran'olona ihany koa izy, dia ireo no nohaniny nanaovany fanekena. Ary manarakaraka izany dia naka dikin'olona ihany koa, izany hoe maloton'olona izay nohanina niaraka tamin'ny voalavo sy ny bibilava ary ny ran'olona sy ny nofon'olona. Ireo karazan-javatra voatanisa teo aloha ireo dia tsy dia nampaninona ny Emmanuel Moseny loatra ny nihinana azy, fa ity farany dia ilay bibilava boa 10 metatra na 10 metatra mbola velona nampatahotra azy sy nampiorokoditra azy. Dia ny salasala izy tsy nety hihinana ilay bibilava ngeza be, ary dia notantan'ilay tovovavy izy, ary nisy hery niala tao amin'ilay tovovavy dia niampita tany amin'ny Emmanuel Moseny, ary dia tampotampoka teo dia nanjary nisy fahasasaim-poana tao aminy, ary dia nihinana ilay bibilava ngeza be, ary nitombo dia nitombo tokoa ny hery tao amin'ny Emmanuel Moseny rehefa nahalany an'ireo hanina rehetrarehetra ireo. Na dia nandà mafy aza izy hoe tsy afaka hihinana
an'io bibilava io aho, de nihinana ihany izy no farany ary rehefa avy eo de nanjary, tena nitombo de nitombo tokoa ny heriny, afaka miova ho biby arak'izay tiany izy na iova ho vehivavy sy zavatra hafa koa. De niona tamin'ny Losifery izy taoriana kelin'izay.